Taranja fibatana fonjamby manatanteraka ny fandaharam-potoana avokoa ny federasiona rehetrarehetra amin'izao fotoana izao, isan'izany ny eo amin'ny taranja fibatana fonjamby ka mitondra fanazavana indrindra mikasika ny jeritodika sy ny fandaharam-potoana amin'ity taona enina ambin'ny folo sy roa arivo ity, ny filohan'ny federasiona Randriamanarivo Arnel. Fan miaraba tratry ny taona ny vahoaka rehetra ty fanatanjahantena sy ny mpanaraka amin'ny mahery de ny voalohateniko moa zany de engany mba ho taona soso fanamenina antsika mianakavy ty taona vaovao ity. Ho teo amin'ny fibatana fonjamby aloha zany de azo lazaina hoe taom-pahombiazana ihany ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo ary mbola miasa mafy zahay mba ho tonga ho kalife zany amin'izay jeux olympique atao andreo satria zay zany ny zavatra angiza be amin'ity. Ny dernière qualification zay atao any Cameroun amin'ny volana mai zany a no tena tsy maintsy karakarany amin'izao fotoana zao. Firy eo zany ny eritreretina hoe atleta antsika hiatrika an'izany fifanitsanana zany? Tsy maintsy atleta vehivavy enina ary lehilahy fito zany no andrainjara amin'io dernière qualification io. De mariako etoana hoe ny vehivavy angamba ny tena manana chance lehibe amin'izao. Raha eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana ny taranja fibatana fonjamby amin'ny ankapobeny a, inona ny politika vaovaoan'ny federasiona raha ho an'ny taona ity? Ny politika vaovao zany dia ho ahena hatrany zany ny taonan'ireo ekipa nasionaly zany hoe raha tany aloha zany efa niteneniko foana moa hoe antitra be ny bata fonjamby dia tamin'ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo iny a efa teo amin'ny moyenne tazona 17 antrakazy a 17 an de amin'ity taona ity zany ezahnay ho any amin'ny telo ambin'ny folo taona zany efa manana ny maha izy azy ary nitanjona lehibe aorinany dernière qualification dia ny mba ahazahoana médaille mondiale eo amin'ny championnat du monde jeune.